Ny akon'ny fanatanterahana ny lalaon'ny francophonie izay tanterahana ny Kinshasa RDC Congo no arahantsika tao anatin'ity fanadihadiana ity. Nisedra olana ireo atleta sy mpanao fanatanjahantena malagasy nandray anjara tao anatin'ity lalaon'ny francophonie tanterahana ny Kinshasa RD Congo ity teo amin'ny lafiny fiatranonina ny fitaterana ary ny sakafo. Nitondra fanazavana mikasika izany ny talen jeneralin'ny fanatanjahantena eo anivon'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena tena tamin'ity androany ity efa nisy hoy izy ny fifampiresahana teo amin'ny tompona andraikitra tany an-toerana rehefa nisy ihany koa ny vahaolana noraisina mikasika izay no mamafisina ihany koa ny fitandroana ireo delegasiona sy atleta malagasy any an-toerana amin'izao fotoana izao. Ny andinindin'izay miaraka amin'ny Norbert Rakotomalala. Ny taraina ireo atleta malagasy mandray anjara ao anatin'ilay lalaovo francophonie totosaina ny Kinshasa RDC Congo fa tsy zarizary ny fandraisana azy ireo. Nisedra olana teo amin'ny fiatranona fitaterana ary sakafo. Nisy mihitsy aza ireo tsy afaka ny sakafo ny alohany nanaovana ny kompetision. Raha nambarany talen jeneralin'ny fanatanjahantena eo anivon'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena dia nisy ny fifampiresana tamin'ireo tompona andraikitra tany an-toerana ary efa nivany olana. Ny lalaon'ny francophonie moa no taterahana ny Congo Kinshasa amin'izao fotoana izao anisan'ny mandray anjara mavitrika amin'izany Madagasikara satria dia niantoka manontolo ny fandaniana rehetra ny fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ary nanome ny fitaovana rehetrarehetra ilaina na ho an'ny sport izany na ho an'ny kultura nandohany resaka cotisation rehetrarehetra koa na fahatsika mahazo ny resaka hoe transport hébergement ary ny resaka ara-tsakafo ohatra ny organisation rehetra indraindray misy ny mety hoe olana sy ny eo koa moa ny tsy fampinitraikefa satria rahantsika malala fa Congo Brazzaville Congo Kinshasa zany samba ny vonandray événement international d'envergure ohatran'io zany dia nisy ny olana nisedraina tany tsy ho afenina izay nanana olana amin'ny lafiny hébergement tany nanana olana tamin'ny lafiny restauration ihany koa nefa ny zavatra nafinaritra rehefa nampitaina tany amin'ny tompona andraikitra ambony zany izay nipakatra any amin'ny filohan'ny repoblika anzareo tamin'izay mbola tany toerana dia naniraka ny vice premier ministre izay en charge ny ministère en affaires étrangères zareo tonga dia nandray tanana ny délégation malagasy namindra antsika tamin'ny toerana tena tokony hipetrahantsika ary nametraka traiteur mikarakara amin'izay lafiny ara-tsakafo izay. Manoloana io trango io dia nomamafisina ny fiarovana ireo délégation sy atleta malagasy any an-toerana ary ny sécurité présidentielle no misahana izany. Marina tokoa mitovy amin'ny ety amintsika ihany raha sendra hoe mety misy ny teny soloka zavatra mety nitranga mety hoe ho atahorana ny sécurité amin'izay lafin'izay nefa rehefa nifampiresaka mivantana ihany koa tamin'ny lehiben'ny sécurité présidentielle mihitsy no natsona omaly miaraka amin'ny sécurité ny tany amin'ny primature dia efa tsy tokony mipetraka tsony zany izay olana izay satria efa ny sécurité présidentielle mihitsiny no andrayatanana any amin'ny lafin'ny sécurité zany any Congo indrindraindrindra ho an'ny délégation rehetrarehetra sans exception. Raha mikasika ity lalaon'ny francophonie ity moa dia efa nampiseho ny fahaizana ireo atleta malagasy nandrombaka medaly volamena isy Donia Fiadanatsoa teo amin'ny hazakazaka misy fefy zato metatra tafiakatra amin'ny lalao manasadalana ihany koa eo amin'ny taranja basketball vehivavy izay anio alina amin'ny sivy ora alina no ifandona amin'ny Senegal izy ireo.